Ao a. Dia mbola mitohy ihany izany ny fanaterana bitro a. Aty amin'ity faritra somary alavidavitra an'i Madagasikara ity, ato Madagasikara ihany. Manakory nareo. Ao a. Ny ahafantarana ny lehilahy a, misy an'ity izy aloha. Mangina aloha e. Rehefa sokafana ohatran'izao izy dia lavalava kely ohatran'io. Io maha lelahany. Ao a. Dia ny vaviny indray a. Ao a. Fandraisana bitro a. Ampianarina kely aloha. Ohatran'izao. Ohatran'izao. Dia raha mavesatra izy dia tohanana famaky. Fa tsy sintomina amin'ny sofina. Raha maditra be ilay bitro a. Iray segondra fotsiny. Dia takomana masony, ohatran'ireny soavaly asiana lamboridy ireny. Takomana masony. Izao. Tsy mikifika lavitra io. Fa raha votsotra io to dia mihazakazaka be. Dia rehefa hijery ny maha lehilahy sy maha vehivavy, dia alaina izy an. Dia ohatran'ny natao madama teo. Dia potserina eto. Afaka manantona anareo mijery. Io. Tataka lavalava io. Tataka lavalava io. Iny ny vavy iny. Ie. Io. Io izy io. Zay. Ohatran'izay izy. Dia tatazana fotsiny izy rehefa ilay tena mavesatra be. Tsy manaikitra io. Fa aza raisina amin'ny kibony izy na raisina amin'ny valahany fa ohatran'izao foana dia tohanana. Fa tonga dia maty io raha vao voapotsitra ny tsinainy na voapotsitra ny fony. Ny fony eto akaiky kely eto, eto. Tonga dia maty, tsy tra-drano tonga dia maty. Zay an! Eny ary. Ny Tsisy raha.